Miamaro ireo tranganaritina misy amin'izao fotoana manahirina ny vahoaka ny fitsaboana azy io noho ny tsy fisiany intimanana amin'izany manoloana ny fiakarany vidiny fanafody ka mametraka olana eo amin'ny fitsaboana ny marary izany tsy mitazam-potsiny anefa ny mutuelle de santé Tsiarofy fa mirotsika antsehatra amin'ny fanampiana sy fanamahivanana izany mba hialana amin'ny fahasahiranam-bahoaka. Ny fikambanana Tsiarofy dia naoriny plateforme zina ao amin'ny Posy Planète Internationaly izay manana solotena aty Madagascar teto Ambanja tamin'ny taona 2012 ka ny tanjony dia mba ahafahana tsiraikiraiky ny mahazo fitahana ara-dalàna ka agnatin'izegny ny fampiaignana ny dépense ny membre tsiraikiraiky resaka dépense ataony amin'ny hôpitaly na iny amin'ny pharmacie fa ry magnaraka zegny mba manana safidy tsara ny mpikambana tsiraikiraiky amin'ny l'hôpital zay miara-miasa amin'ny Tsiarofy agnatin'ny districtny Ambanja, Nosy-Be, Agnalalava, Bealagnana ka agnatin'izegny maromaro ny partenaire zay miara-miasa aminay agnatin'ity mutuelle de santé Tsiarofy zegny tsy iza zegny fa Sanofi, AFD, Simrez, société Simrez izay efa miara-miasa aminay hatrizay ka agnatin'izay fotoagna zay zegny ny cible anay agnatin'ity mutuelle de santé Tsiarofy dia surtout ireo vahoaka zay tsy manana mpiahy rehefa marary ka zareo tompony no miantoko dépense zareo eny amin'ny hôpitaly magnaraka zegny ireo société surtout le secteur informel zay magnano resaka charge complémentaire prise en charge complémentaire ao amin'ny mpiasanazy regny no cible anay agnatin'ity mutuelle de santé Tsiarofy ty. Ahoana ary no atao raha hiditra ho mpikambana ary inona ny tombotsoa azo ao amin'ny mutuelle de santé Tsiarofy ity? Avantage nazy tiato mba ialagna tsy fandafosagna fanagnana izy koa sendra marary mba ily koa vola ifenao zegny nananganana ity mutuelle de santé Tsiarofy ty hitatsika ty facture zay boaka amin'ny docteur zay miara-miasa amintsika eto Ambanja eto izy koa olo tsy agnatin'ny membre ny mutuelle de santé Tsiarofy izy nagnefa 20 sy efa 300 fa nono izy mpikambana agnatin'ny mutuelle de santé Tsiarofy nanjary nagnefa 20 sy 300 zegny no nifeny fa nifeny mutuelle de santé Tsiarofy ndraiky 13 sy 700 zay zegny mba mahivagna amintsika zegny olene izy agnefa 20 nivadiky nagnefa 20 zegny agnisan'ny avantage be agnatin'ity mutuelle de santé Tsiarofy ty fa ny fomba fidirana izy ndraiky tsotra vola 720 isa tokantragno isa mpianakaviana anao ndraiky vadinao miaraka amin'ny zanakanao 10 latsika ny 20 taona ary ny zavatra ilainay agnarananao feno miaraka amin'ny karapanondronao ka zegny rasaigny man karapanondronao hoanao zay raim-pianakaviana na renim-pianakaviana zay isotra izy avô agnarana ny vady aman-janakanao zegny ilainay miaraka amin'ny taogno naterandreo zegny fa mavita miditra agnatin'ny fikambanana mutuelle de santé Tsiarofy anao. Miara-miasa amin'ireo sehatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana koa ny mutuelle de santé Tsiarofy ato anatin'ny districtny Ambanja sy districtny Nosy-Be. Le fiara-miasa zegny tegna tsara sady mahafapo raha ohatra amin'ny ato amin'ny clinique zegny no zahavana satria zegny hita fa mampahivagna zegny fahasahiranan'ny tantsaha zegny ny madiniky mivoaka madiniky zegny le fiara-miasa raha ohatra ny marary avy amin'ny Tsiarofy tonga ato zegny hita nefa tegna tsy dia hoe sahiran-tsaigny hoe mpitondra marary na ny marary satria amin'ny andavanandro ho an'izay ivelany tsy mpikambana ao amin'ny Tsiarofy zegny isaka ny ordonnance men'ny docteur manao visite maraina zegny dia mandeha amin'ny pharmacie ao izy mivagna fa ho an'ny Tsiarofy kosa dia mandeha fo zegny ny fankalan'ny fagnafody satria efa misy zegny fandraisana an-tanana zegny ho an'ny Tsiarofy sy ho an'ilay marary ka amin'ny fempotoana ivoahan'ilay marary zay vao manao compte dia misy ampahany kely pourcentage kely zegny
ifendim-pikambana amin'ny tserofy. Manamafy izay voalaza teo ny tompony andraikitra voalohany ao amin'ny hôpitaly Beny Ambanja. Miasa zay misy amin'ny mutuelle de santé Tserofy sy mpiasa l'hôpitaly Mpanjakana dia hita fa ahitany vahoaka Sambrano tombony be satria io fikambanana Tserofy dia efa nanomboka tamin'ny taona 2014 ary hita fa maro zegny ny marary atao agnatin'ny districtny Ambanja zay magnatogno l'hôpitaly Mpanjakana dia mahita fa tegna hoe maivagna ny vidim-panafody satria hitantsika fa ny politique Mpanjakana dia mbala ny marary no miantoka fanafodinazy ary raha rehefa mandeha aty amin'ny l'hôpitaly aty koa izy mbala marary koa zany no magnefa ny consultation fa ny fisian'ny mutuelle de santé Tserofy teto Ambanja dia hita fa tegna maivagna zany ny charge ny fanafody na ny fanafagna les soins na ny consultation izay misy ato amin'ny hôpitaly Mpanjakana ke raha tsapako zegny ho an'ny olo zay tegna hoe resy lahatra nagnano tegna nahita tombo fa ny mampalahelo ndraindray sasany zany mbola tsy resy lahatra mbola tsy tafidriky mbola tafitazantazana ary regny zany ndraikindraiky manahirana zay mpitsabo satria soratagna le ordonnance nefa le vola andivangany fanafody zany ndraikindraiky tsy ampy ke eto zegny za zegny mbala mitodika amin'ny vahoaka ny Sambrano tsy ankanavaka mba okantsika zegny mba hitsinjo no avy ny taranaka atsika no avytsika amin'ity fidiragna membre Tserofy ty satria raha ny fahitagna izy zany hita fa mivoatra lavitry ny fiainany vahoaka zay midika ao agnatin'ny membre Tserofy satria mihegny zany tegna be dia be zegny ny fiaignany vidim-panafody zegny noho ny fagnampiany membre satria cotisation kely zegny faigna agnatin'ny taogno raiky nefa anao zany na marary impolo na 20 marary na misy ny 30 marary dia mbala cotisation ny fainao indray mandeha isan-taogno ihany no mitantagna anao jusqu'à faragna le taogno. Zay zany no tiako hazavaigny amintsika ary zay zany tegna hoe mankahiry ny association zay manangana io fikambanana Tserofy satria hitanefa tegna hoe misy fiantraikany amin'ny fahasalamam-bahoaka zegny na agny amin'ny CSB na eto amin'ny l'hôpitaly Mpanjakana zegny ary amin'izay indrindra koa zegny za zegny mbala antanky tompony andraikitra voalohany amin'ny fahasalamagna eto Ambanja dia miteny amin'ny vahoaka rehetrarehetra zany hoe raha ohatra ka misy mpiasan'ny fahasalamagna ato agnatin'ny districtny Ambanja magnilikiliky atsika membre ny Tserofy dia aza misalasala zany atsika mba mandefa tatitry mandeha aty aminay na mandefa fitaregnana zany mandeha ary amin'ny tompony andraiky association Tserofy io mba ahafahanay zany hoe mijery ino ny tokony atao ino maromarotry resagna mba azahoantsika vahoakan'ny Sambrano ny tombotsoa mahakasika fitsanganan'ny Tserofy eto amintsika zany. Efa maro ireo mpikambana nampiasa izany ary efa nahazo tombotsoa atao amin'ny mutuelle de santé Tserofy ity. Za tsy nitsenipikambaka tamin'ny Tserofy za zegny hitako fandaniam-bola tamin'ny fitsaboagna dia tegna hoe milangalanga tegna sahiragny mety andafanagna aby aza amfivatra tamin'ny fagnafody rehefa atao amin'ny Tserofy za hitako fa tegna miegny be zegny le resaka hoe freny ahody vangen-tena porofo magnamarigny zegny vadiko zegny tafidiko hospitalisé tamin'ny clinique opération didy be raha didy be zegny raha tsy tamikambagna tamin'ny mpikambagna Tserofy za ataoko fa tagntagny amin'ny vola 5 millions na 6 millions agny ataoko vola holaniko nefa raha natao total be ny vola zany boakabaka atao tsy ampy amin'ny 2 millions ndre tsy ampy 1,5 million angamba za koa fa niala baka atao za tegna hoe tsy aretigny na ravoravo sao fa resaka famonjian'ny Tserofy le vahoaka dia tegna hitako fa misy avantage be zegny ny mikambagna amin'ny Tserofy ndraiky tsy mikambagna amin'ny Tserofy. Le olo na fiarahamonigny misy zao agny na tsy fiarahamonigny misy za hafatra anaka midira amin'ny Tserofy fa ao no afahanao mitsabo tegna ara-dalàgna sy miambahamba. Fa misy telo vao ny kambanako aminany
Tam'taloha izy zay kofa mandeha l'hôpital karaha igny fôtony matetiky la fièvre typhoïde igny zay mandany vola be. De zay zegny tegna mandany vola be izy kofa misy marary le za zegny le fa rehetra nidirany tsiarofo ndraiky tsy be zegny vola ifele. Zay moa magnomagno an-tragno misy zaza tagnimina io misy zanaky an-tegna koa nagnandraka zany nagnano. Ke hitako le raha nandramagna tsy naminena. Avantage be zegny hitako agnatin'le raha satria tamin'izay fotoagna mbola 250 000 izy zay olo fito dia matetiky marary zanako vadiko dia tsy par rapport amin'le ordonnance azonay baka akagny mahazo ordonnance amin'ny docteur dia vao mandeha pharmacie zegny mahazo koa ordonnance igny calculena ohatriny aodigny misy aody mitsangana amin'ny 600 000 azonao amin'ny 150 000 115 000 raha karaha zegny. Le tegna hitako fa avantage be hospitalisation. 2 fois madame naka nidiky hospitalisé dia teo tegna nahitako fa avantage be tsiarofo. Première fois zay nidika hôpitaly tokony nalany valeur de 4 millions et quelques zay alors que 300 000 fou laninay tamin'izay fotoagna. Deuxième fois nidika hôpitaly koa izy atao césarienne tamin'ny taogno ty dia tokony tagny tamin'ny 5 800 000 zay laninay kaiky 600 000 fo zegny vola nifainy tapan'izay tsiarofo. Eto za magnentana atsika jiaby avana indrindra ma zegny maro fianakaviagna an-tragno na société madiniky na petite entreprise midira riavako aby fa tegna ahitanao avantage be indrindra na hoe maromaro an-tragno anao mampiasa olo tsara ampidirinao sianao hasiny le doan'olo. Maro ny efa resy lahatra anisan'izany ity teratany vahiny ity zay nampiditra ny mpiasa no mpikambanao amin'ny mutuelle de santé Tsiarofy. Donc ça fait 3 ans qu'on collabore avec l'association Tiarouf et on est de plus en plus satisfait forcément des services qui sont largement au-dessus de ce que propose Lomino. Je conseille à tous les particuliers et surtout à tous les opérateurs économiques de participer à cette émulation. Effectivement, même ça devrait être obligatoire, je pense, pour les opérateurs économiques. Et de toute façon, ça a tous les avantages du monde pour tous les employeurs. Et bien sûr, pour toutes les personnes qui travaillent. Donc, c'est quand même une association d'intérêt public qui travaille pour la santé publique. Donc, je pense que c'est quelque chose c'est une association qu'il faut soutenir, puisqu'elle nous soutient aussi. Et il faut absolument qu'il y ait de plus en plus de partenaires, puisqu'il faut un seuil minimum, il faut un nombre minimum de cotisations pour que Tiarouf puisse subsister et travailler de manière correcte au remboursement des soins de tous les employés qui sont à Nosibé et en Banj. Donc courage et j'espère que tout va se multiplier, que beaucoup de monde va réellement s'engager à cette cotisation qui est très importante pour la salubrité publique et c'est de l'intérêt général tout simplement. Efa misokatra ho antsika ihany koa ny mutuelle de santé Tsiarofy no Nosibé amin'izao fotoana. Joromary mutuelle de santé Tsiarofy eto Nosibé. Zegny tamin'ny mois d'octobre zegny tegna nisy bureau postafana le bureau zegny atao salement le raha nisokatra teto Nosibé. Fa taloha zay zegny efa nisy fiara-miasa zegny tamin'ny regny hôtel zegny le Tsiarofy fa malakambady le bureau tamin'izay fotoana. Fa natao izy oty nahavelontsika aty Nosibé le bureau efa tsisy fandehanan'olo ambany zegny raha ohatra ka agnamboatra na hidiky agnatin'izay Tsiarofy zegny. Nanampiana azy koa zegny amin'ny fiara-miasanay amin'ny opération touristique zay misy eto Nosibé, tena hoe cible eto Nosibé, dia misy ny fiara-miasa amin'ny fanampiana ny tolotra zay efa nanany reny
hôtel sy ny société sy ny karazana association misy maro eto amin'ny tapitranan'nosy be zay dia mutuelle de santé dia mipetraka manampy ny tsy ampy na mameno ny banga amin'izay prise en charge zay efa misy eny anivony société sy ny hôtel maro misy eto anosy be zay dia voaprofo amin'izany moa zany resaka hospitalisation sy ny resaka chirurgie tsy voatanisa marobe ny zavatra tsy ampy amin'ireny prise en charge eny anivony société sy ny hôtel reny dia ny mutuelle de santé Tsiarofy zany no mandray an-tanana mameno ny banga rehetra amin'izay fotoana zay. Efa misy ny tompo-pahasalamana sy mpitsabo ary ny toeram-pivarotam-panafody miara-miasa amin'ny mutuelle de santé Tsiarofy natokana ho antsika mpikambana. Dia ny tany afaka amboanao afaka mandehanao amin'ny l'hôpitaly maventsika eto Ambanja dia ny l'hôpitaly zay privé koa misy telo izy eto Ambanja ary koa karaha zay ny Nosibe koa afaka andehananao ary misy pharmacie malaza amintsika eto Ambanja dia mety andehanana aby ary manana fiaraha-miasa tsara amin'ny mutuelle de santé Tsiarofy karaha zay koa ny l'hôpitaly magnerana ty districtny Ambanja ty sy magnerana districtny Nosibe izy koa fa CSB afaka andehanantsika manana fiaraha-miasa tsara amin'ny mutuelle de santé Tsiarofy. Eto Ampamaranana ary dia afatra no entiny tompona andraikitra ho antsika rehetra. Vitsika avako aby idrika agnatin'ny fianakavian'ny mbenay agnatin'ny mutuelle de santé Tsiarofy. Izy koa nety vidignany hoe tsy arary angambatsika jiaby nilahatra tamin'ny bureau ividianana hoe tsy marary io fa nono izy tsy afaka viditsika bakô tsy voatery amin'ny tsy manognonandra koa atsika harary manjary ndraindray atsika mety marary atsika tsisy vola mba ialagna atsika tsisy vola ka tsy mavita amin'ny temps egny hiatry marary na inena ravin-drahany midira mikambana agnatin'ny mutuelle de santé Tsiarofy ho anao mbola zao ty anao magnaraka ty fandaharana ty na anao mahita afitra ty midira anao zao fa star anao ary tsy ho perte anao ary tsy anegniny koa anao koa agnatiny ty mutuelle de santé Tsiarofy fa misy amin'ny 520,000 ny olona zay nahita avantage ary fa maheriny 3,000 ny membre fianakaviana agnatin'ny fianakaviam-benay agnatin'ny ty mutuelle de santé Tsiarofy midira anao fa ianao fony ambesanay ho antsika jiaby vahoaka zay agnatin'ny faritra efa niasanay noho izy région Diana districtny Ambanja Nosibe région Sofia districtny Agnalalava ndraiky Bialagna magnetigna anareo zegny zahay mba hiditra agnatin'ity fikambanana ty satria tombotsoa be zegny ho azontsika ato ary voava zegny problemtsika izy koa resaka saloha amin'ny fandaniagna vola amin'ny hôpitaly fandaniagna vola amin'ny fivangana fanafody egny amin'ny pharmacie tsy ho isy eky izy koa anao mpikambana agnatin'izay fikambanana Tsiarofy ary i raha ty zegny natao hitsinjovagna ny fahasahiranantsika tsiraikiraiky agny ka aza miambigny efa sahiragna aza miambigny efa marary vo zay mahatsapa fa tokony hiditra agnatin'ny fikambanana Tsiarofy za satria aleo zegny atsika mbola tsy marary mahatsapategna fa satria tokony ilayntsika zegny no mifagnampy miara-miombogna agnatin'ity sehatra fikambanana ty zegny mba ahafahantsika mahazo tombotsoa tsiraikiraiky amin'izegny fitahagna retigny iny amin'ny hôpitaly. Zay ihany koa no entintsika mamarana tanteraka ny fandarantsika ny antiako dia misaotra anao nagnaraka izay hatramin'ny farany veloma tompoko.